Tompon'andraikitra sy mpanatontosa, Hanjary. Ilay mpitoraka an-tsamotady. Nosoratan'i Heraldo Claude. Nikorandendina sonipsy be ihany ny eran'ny trano tao amin'ny fianakavian'i Sahondra tamin'ity maraina ity. Ny tao avara-patana no nalamina sy nokarakaraina fatratra handraisana ny fianakavian'i Setra, tovolahy ankavady an'i Sahondra ka ho avy hitondra ny ray aman-dreny sy ny fianakaviana tena akaiky azy hanao ny fiantranoana. Zanak'olona mpanankarena i Setra, ry Sahondra kosa eo ho eo ihany, tsy ambony tsy ambany raha ny fananana sy ny harena no jerena. Karazana vady amboarina ihany ny azy roa ka ny ray aman-dreny roa tonta no nifanaraka mba hampivady ireto tanora roa ireto. Raha ny avy amin'ny fianakavian-drazazavavy dia fantatra tsara fa ny harena sy ny mahatsongon'olom-bolo ireo ray aman-drenin'i Setra no tena nahasarika azy ireo. Raha ny tamin'ny ankilany kosa no atao bango tokana dia azo saintsainina ihany fa ny bika aman-tarehan'ny sahondra no nanintona azy ireo tokoa. Anisan'ny tovovavy notsiriritin'ny maro noho ny hakantony sy ny hasoany mantsy i Sahondra. Raha misy ny voalohany tao an-tanàna dia mba izy kosa ny faharoa. I Setra indray, raha vao nilazan'ireo masoandro amam-bolany fotsiny ny amin'ilay tovovavy dia tsy nandà fa avy hatrany dia rendrika ka nanaiky mora fotsiny. Niantso tovovavy vitsivitsy teo an-tanàna ny fianakaviana mba hanampy azy ireo amin'ny fanomanana rehetra, ny nahandro, ny fikarakarana ny efitra handraisana ity fianakaviana manan-kaja loatra teo amin'ny tany ama-monina, sady ho havana rahateo koa tsy ho ela intsony, noho ny rohim-pihavanana eo amin'ny fanambadian'ny ankizy. Anisan'ireo tovovavy teny amin'ny manodidina nantsoina i Anja. Naman'i Sahondra akaiky izy. Tsy nisy fihafahafana teo amin'izy roa vavy mpisakaiza fa tena nifampihinana ny manta sy ny masaka ary tsy nifanafina ny tao am-pony fa nifampilaza tsiambaratelo aza matetika. Tsy nisy izay tsy nahalala ny fifankatiavan'izy ireo ny tao an-tanàna. Samy nanao izay ho vitany ny ray aman-drenin'i Sahondra sy ireo mpiray tampo taminy, nampian'ireo olona samy seriny dia seriny sy Reraka ery tamin'ny fikarakarana sy ny fandaminana entana, na tao avara-patana izany na tao atsimom-patana. Manginy fotsiny ny fiketrehana nahandro ho an'ny mpiantrano nony avy niantsena nifantana izay tsara indrindra tany an-tsena tany. I Anja niaraka tamin'ny reniny Sahondra sy ny rahavaviny iray no nikarakara an-dRakalakely tamin'ny fampiakanjoana sy ny fampihaingoana maro samihafa mba hampitombo indray ny Hatsaran'ny sahondra aseho ny fianakavian-drazazalahy. Tsy norandranina toy ny fanao isan'andro ny volo lavan'ny sahondra fa natao nianja sakaizany bontana tao an-katony. Sambatra ianao ry sahondra. Hoy ity sakaizany teo am-panaingoana ilay namany, velom-pitsiriritana ery. Sambatra ahoana ry Anja a? Tsy mbola fantatro izany e. Enga anie ka ho tanteraka araka izany teninao izany tokoa. F'inona anefa aloha no ilazanao an'izany e? Tsotra fotsiny. Hanambady tovolahy tsara bika sy zanaky ny mpanefoefo ve tsy ho sambatra? Raha mba izaho no mba teo amin'ny toeranao ry Sahondra, takariko ny lanitra fa tsy takatro. Angamba tsy hisy haravoana tsy manam-paharoa toy izany. Tsy miaina an'izany ve ianao amin'izao fotoana izao e? Ah, tsy hitako izay lazaina azy ry Anja a! Na ny toetran'i Setra aza tsy fantatra akory. Fantatrao fa fanambadiana namboarina ny anay. Izy samy ray aman-dreny ihany no nifanaraka tany ka Tahaka izy manaiky ny tapaky ny lehibe fotsiny e. Na dia izany aza ve? Dia sahy milaza ve Sahondra fa tsy mahazo aza ny setry e? Iza raha mbola tovovavy tety iny tsy nitangirika an'iny tovolahy iny? Asa re ry Anja a! Hoy ihany ny valin-tenin'i Sahondra toa mbola nisalasala be ihany. Ny figadongadon'ny renin'i Sahondra nivezivezy avy tao amin'ny efitra avaratra nankao atsimo, nijerijery ny fandehan'ny fandaminana rehetra sy kenonkenona ary efa nizahazaha sahady ny fiavian'ny vahiny no nanaitra azy roa tamin'ny resaka nifanaovany. Noho ny tomombanombana mantsy ny fikarakarana nataon'izy telo mianaka an'ilay tovovavy dia niala kely avy teo antsimom-patana tery amin'ny zoron-trano andrefana ramatoa. Efa indreny ry zareo an! Hoy Ranoro renin'i Sahondra tamin-janany sy ireo namany vitsivitsy. Mandehana mijifo kely aloha ianao mba tsy ho tratran-dry zareo eo ko! Semposempotra ery ramatoa tamin'izany sady may dia may toy ny nodoran'ny afo. Nikoropatropaka be ihany koa ny mpanao raharaha rehetra nandre izany ary vetivety monja dia vita kalamina ny zava-drehetra. Tsy vitrana vaovao no natao tao avara-patana, andraisana ny vahiny sy hipetrahana hanaovana ny dinidinika ambany tafontrano. Akalakely vitsivitsy no napetraka tery amin'ny sisin'ny rindrina atsinanana sy teny ampovoan-trano. Natao tsara pirina teny amin'ny fitoeran'entana ny vilia vitsivitsy vita tamin'ny manjarano, ny harona sy ny sobika maromaro misy ny entana, nampian'ny saronankarona vitsivitsy. Samy natao nanaraka ny lavatrano atsinanana tao amin'ny efitra avaratra daholo ireny. Tery anjoro firarazana no nahantona tamin'ny kinangala ny zana-tsampy sy ny ody natao tao anaty tandrom-potsy. Teo amin'ny andry avaratra no nisy ny lefona sy ny fitaovam-piadiana hafa. Teo amin'ny andry afovoany kosa, nanasaraka ny efitra atsimo sy ny efitra avaratra, no nisy ny angady, teo atsimony ny laona, ny fanoto ary ny sahafa sy ny fatambary. Vilany tany roa lehibe no eo ambony toko dimy. Tao atsimom-patana, mbola midonaka ihany ny setroka avy tao am-patana, na dia efa masaka aza ny nahandro, mba tsy hampangatsiaka ny sakafo tao am-bilany. Tery atsinanam-patana, tery anjoron-trano no nisy ny sinibe tany ary nahantona teo ambony ny zinga voatavo fakan-drano. Teo andrefan'ny fatana kosa, nanoloana indrindra ny zoron'akoho no nisy ny fitoeram-bilia tany fihinanana andavanandro, nihantona teo amin'ny tanan-tsotro ny sotro tandroka maromaro. Teny akaikin'ireny koa ny vilany rehetra, ny horonan-tsihy, tsy hivitrana, tsy hihisatra, tsy hirindra. Tao amin'ny efitra atsimo kosa no nisy ny fiasam-behivavy toy ny ampela kely, ny ampela salasalany, ny ampela be, ny voditenina, ny fandraisana, ny hazokely tenina, ny fitondran-tenina, ny vovon'ankaraka, ny tsinain'ankaraka, ny fanindrin-tenina, ny vodibao, ny fantaka efatra, ny kofehy fitarintan-tenina, ny tongo-dovia, ny tady manaraka ny famahanan-tenina ary ny kojakoja rehetra ilain'ny vehivavy amin'ny randram-bolo sy amin'ny tarehy. Ny reny no vahiny. Hoy ny tao an-trano rehetra. Namonjy ny varavarana tao atsimom-patana fidirana ao an-trano. Efa reny mandalo ao atsinanam-pahatry ireny ry zareo e! Enga anie ry Sahondra mba ho tanteraka ny fifanarahana ataon'ny fianakaviana roa tonta. Hoy i Anja nikapokapoka ny sorok'i Sahondra. Ary aza manahy ianao fa ho mariky ny hafaliako noho izao andronao ho ray toy izato izao dia izaho mihitsy ny handroso ny sakafonareo setra. Misaotra indrindra noho izany ry Anja a! Hoy Sahondra nanganohano kely nahatsapa ny fitiavan'ilay sakaiza. Rehefa mba tonga kosa ny andronareo sy Leva dia mba anjarako indray no nanampy anao amin'izay fotoana izay. Eny e! Hoy i Anja nisento. Nefa fantatro fa tsy halaza sy hanetriketrika toy izao anareo izao ka. Ndry, fa nahoana kosa ry Anja? Ka fantatrao ihany fa olo-mahantra sy tsy manambara venty akory ange Levy e! Izay koa mavomavo rahateo. Ah, tsia ry Anja a! Tonga eo amin'ny tokantrano indray nareo manatevina e! Sady ny fifankatiavana aloha amiko no tena zava-dehibe e! Ny vola aman-karena tadiavina miadana eny ihany. Eny Sahondra a! Ho hita eo ihany izany. Tsy ela dia nampandrosoana tao avara-patana ny mpanao fiantranoana. Tazana teny an-tanan'i Setra ny akanjo tsara tenona atolony an'i Sahondra. Amin'ny fiantranoana toy izao tokoa mantsy no ataon'ny fianakaviana avy amin-drazazalahy ny fangataham-bady, ny dinidinika rehetra ifanaovan'ny andaniny sy ny ankilany momba ny fanatontosana ny fampakarana sy ny andro anaovana izany. Amin'io andro io koa no itondran-drazazalahy ny fitafiana sy haingo ho an-drazazavavy. Nandritra izany fotoana izany kosa, efa folo ny mason'i Leva nitazatazana an'i Anja tery lavidavitry ny tranon-dry Sahondra. Niandry ny firavan'ny dinidinika ka hivoahan'ilay olon-tiany avy tao. Naka toerana teo ambony vatobe iray voahodidina ahi-maitso izy. Nisy hazo madinika naniry sy kininina vitsivitsy koa ilay toerana. Variana ery izy nanala andro tamin'ny fanalana ny hoditra rantsa-kininina notapahany sy nilalao ravinkazo. Nitopy matetika teny amin'ilay trano nandehanan'ilay olon-tiany ihany nefa ny masony. Tovolahy kelikely iray izay i Leva. Tsy mba ngeza sy nofosana toy ny ankabeazan'ny tovolahy tao an-tanàna izy fa somary manifinify. Izy Sozanina sy Farofirofy rahateo. Na teo aza anefa izany hakelikeliny izany dia nifanaraka tsara ihany tamin'ny bikany ny halavany. Lava volo toy ny tovolahy rehetra tamin'izany andro izany izy. Misy horon-tsofina koa ny kaba teny amin'ny ravin-tsofiny havia sy havanana. Zarazara hoditra, maranidranitra endrika izay izy. Teo amin'io toerana nipetrahany io no nifanaovan'izy sy Anja fotoana rehefa niara-dia nihazo lalan-kely tsy dia be mpandeha firy izy roa mba tsy ho hitan'ny mason'ny manodidina. Nanatitra an'i Anja teny lavidavitry ny tranon-dry Sahondry i Leva. Tsy sahy nankany amin'ilay trano nisy ny naman'ilay olon-tiany izy, hany ka nony nisaraka izy roa rehefa tonga teny atsimon'ny tanànan-dry Sahondra dia nifanome teny sy nifanafatra fa hifampiandry rehefa vita ny raharaha fanampiana nataon'i Anja tamin'ilay sakaiza fahazazany ka eo amin'io toerana nisarahany io ihany no iandrasan'i Leva ilay malalany. Tazany tsara avy teo amin'ny vatolampy nipetrahany ny fahatongavan'ny fianakavian'i Setra nanao ody hangataka an'i Sahondra, ka somary nisento kely izy nahita ny firaratry ny mpanao fiantranoana sy ny famirapiratry ny haingony. Tsy noho i Sahondra hanambady velively, satria tsy nisy fifampikasohana mihitsy teo aminy sy teo amin'ilay zanak'olona, na dia nifankahalala sy nifanena tsindraindray ihany aza izy sy ilay ho vadin'i Setra. Zanak'olom-panankarena sady sakaizan'i Anja rahateo. Tsy noho izany velively fa noho ny fahatsapany ny fahantrana teo amin'izy mianaka. Sady nampirenireny ny masony teny amin'ny lamba teny an-kodiny izy. Vasobasoka, tontatonta, manify efa miharovitra ny teny aminy. Tsy nisy firy nisolosoloana koa ka kimaviky ny vovoka sy maloto ery. Leva sy Ikaky Rakonka raibeny no miray trano. Efa maty ela ny reniny. Vao herintaona monja izy no nindaosin'ny fahafatesana ilay reny malalany. Rainy indray roa taona izay no nahafatesany koa. Lahatokana tsy ary ambony tsy ary ambany i Leva. Izy sy ny raibeny sisa mba nifanontohana teo amin'ny fiainana. Ikaky Rakonka koa no mba hany solon-dray aman-dreny. Nananatra sy nitaiza an'i Leva mandra-pahalehibeany. Ny angano sy ireo lovantsofina maro samihafa no nentin'ilay lahantitra hitaizana ara-tsaina sy ara-panahy ity zafikeliny mba haha-olom-banona azy rehefa lehibe. Tao koa ny ohatrohatra maro mety hiainana sy mety hitranga eo amin'ny fiainana. Efa niakatra avo ny masoandro. Efa nitatao aratra ambony ny tanamasoandro, efa akaiky ny mitatao vovonana. Zary nitanahaka nitantakolaka fotsiny ary nanao kileva sasa-miandry an'i Anja. Namely azy ny hanoanana. Efa namasaka saonjo ihany Kiaky Rakonka talohan'ny nandehanan'i Leva nivoaka ny trano saingy tsy sahy nivimbina ny reny atao vatsy ilay zafikeliny. Mba menatra an'i Anja angamba izy. Ela ny ela ka indreny nivoaka ihany Setra sy ny fianakaviana. Nihomehy sy nitehatehaka ary niantsoantso tamim-piravoravoana ery ny fianakaviana teo amin'ny andaniny sy ny ankilany ka vetivety monja dia nisarika ny olona mpifanolo-bodirindrina sy ny mpiray tanàna. Nitangorona ny manodidina nijery ny mpifanao veloma mbola hihaona. Tazan'i Leva avy eny ambony vatolampy kely ny toerana izany ka nisento tokana indray izy. nahatsiaro ny fahantrany. Misaotra anao indrindra ary Anja a! Hoy Sahondra miranendrika sy falifaly ery. Ho tomombana ihany izany ny fampakaran-tsetra ahy. Izany ny dinidinika nataon'ny mpianakavy teo. Efa naman'ny vintana ianareo e! Hoy i Anja namaly tamin'ny feo malefaka mba nitsiky malaky kokoa. Aoka handeha amin'izay fa efa sasa-miandry ahy izay Leva. Fa angaha miandry anao izy? Fa aiza ny fotoananareo? Ery atsimo tanàna ery ry Sahondra a! Hay ve e! Ka naninona no tsy nentinao taty kosa izy e? Tsia ry Sahondra, mbola tsy azo atao izany fa mahamenatr'olona. Mifankatia tokoa izay saingy mbola tsy azo atao aseho masoandro sy atao fanta-poko fanta-pirenena fa mahasakodiavatra amin'ny tany ama-monina. Miaraka miafinafina tsindraindray monja izahay ary na dada sy neny aza tsy mbola misy mahalala an'izany. Ka rahoviana kosa ary izany no ataony ianareo e? Nitanondrika kely i Anja, tsy nahita havaly ilay sakaizany. Mbola tsy fantatra tokoa na mba ho tanteraka ihany na tsia ny fanambadian'izy sy Leva mahantrany. Mbola miankina amin'ny tsy fantatra izany Sahondra? Hoy izy nisento tokana, toa kivikivy foana teo am-pitsanganana teo. Asa, ho hita eny ihany izay havoakany ampitso. Nanatona an'izy roa vavy mbola varian-dresaka ny fianakavian'i Sahondra noho ny difiny ny vahiny. Nisaotsaotra an-drazazavavy ery izy rehetra tamin'ny fikarakarana nataony. Niainga mba hamonjy fodiana koa i Anja noho ny vita ny fanaovam-beloma. Namindra haingana, nivikiviky mafy ery i Anja hamonjy an'i Leva niandry azy tery atsimon'ny tanàna. Nitsiky sy nisento kely Leva raha vao nahatazana ny salovan-tavany. Nidobodoboka foana teo ny fony, nandinika ity tovovavy nanatona azy. Tena kanto sady tsara bika i Anja. Nanendrika be azy ny fitafy teny aminy na dia faran'izay tena tsotra dia tsotra aza. Nahita ny tsikin'ity sasany andry azy i Anja ka mba nitsikitsiky fatratra ihany koa. Nitsangana tao mbola nalaindaina avy teo ambony vatolampy ny toerany Leva, nitsena an'i Anja mbola lavidavitra. Ka nanahoana ny tany? Nifanaraka ihany ny fianakaviana roa tonta? Nahoana no tsy hifanaraka e? Hoy razazavavy tsy rototra toa nanjombona tampoka tsy araka ilay tsikitsiky teo. Sambatra ny olona ry Levo ô! Tsy mba toa antsika. Tsy namaly ilay tovolahy. Reny toa lefom-pohy nanindrona ny fony ny tenin'i Anja teo. Toa toy ny latsa sy fanamavoana azy mihitsy aza ny fandraisany azy. Ary toa tsy niteny ianao? Hoy indray i Anja somary sadaikatra nanopy ny masony teny amin'i Leva. Ka inona moa no ambarako eo ry Anja? Hoy izy nisinto indray. Efa izany voalazanao izany izy. Ka inona indray moa no hanampiako an'izany eo? Hitako fa mitsiriritra an'i Sahondra ery ianao. Toa tonga dia te hanome tsiny ahy avy hatrany. Amiko anefa ry Anja, tsy mba mahamenatra ny tsy fananana. Tsy nisy nahitan-teny firy izy roa teny an-dalana. Zary niova ho sorisorin-tsaina nampindo ny lohany ny fandehanan'i Anja teny amin-dry Sahondra mianakavy iny. Tsy nisy nahitan-teny firy izy roa teny an-dalana. Zary niova ho sorisorin-tsaina nampindo ny lohany iny fandehanan'i Anja teny amin-dry Sahondra mianakavy iny. Toa nanjombonjombona be ihany Leva nony tonga tao an-trano. Variana foana nitakoko teo amorom-patana ny tovolahy mandroso ny kitay ho ao am-patana, sady lasa nieritreritra lalina dia lalina, misaintsaina an'i Anja. Toa tsy tsaroany akory ny hanoanana na dia mbola tsy nanendry hanin-kotrana akory aza izy hatramin'izay nahatongavany. Gagagaga ny raibeny nahita ny fihetsika sy ny endriny malomaloka ka tsy naharitra fa nanontany azy ny niafarany. Fa maninona ialahy ry Leva? Hoy izy nanontany mora an'ilay zafikeliny sady naka toerana teo ambony akalana teo anilan'ilay tovolahy. Fa nisy inona tany amin'izay nalehan'lah tany e? Na ny saonjo na ny sakafo aza toa nanjary adinon'ny lako. Tsy nisy niniana tany ry dadabe a! Hoy ny valiny kamokamo. Za fotsiny somary vizambizana ka zany no tsy itenenako firy. Marina fa tsy tena misy mahazo an'lah e! Hoy Ikaky Rakonka nibanjina azy tsara. Toa tena lasa ambony mihitsy ialahy izany. Tandremo fa ratsy dia ratsy io aretina io anaka. Raha tsy tena mpisikidy mahay dia mahay dia tsy mahatafaverina ilay ambiroa ao amin'ny tenan'ilay olona marary an! Tsy misy izany eo ry dadabe a! Tsy lasa ambiroa izany aho fa mieritreritra eto fotsiny. Ka mieritreritra inona e? Mieritreritra ny tsy fananantsika mianaka. Toa tsy mba mety manana mihitsy hoa tsika e! Atao daholo nefa na fiompiana na fambolena. Ka tsy mahagaga ange izany ry Levy e! Izaho efa antitra, ialahy indray na mbola maitso volo aza azon'aretina sy farofy matetika. Hany ka tsy mahavita firy tsika mianaka. Aa, aza alefa any amin'izany ny sain'lah ry Levy a! Manjary handrendrika an'lah ambony ihany izany. Miankina amin'ny vintana sy ny anjara leroa ny zava-drehetra. Samy manana ny anjara sy ny lahatra voatondro ho azy ny olombelona e! Manàna fikirizana sy fanantenana fa tsy maintsy mba hanan-karena isika indray andro any. Ary aza mandongilongy tahaka an'io ialahy fa hano amin'izay ny hanina e! Sady nanokatra ny vilany teo akaikiny teo lehilahy antitra ary naka saonjo mamy maromaro nataony tao anaty vilia tany lehibebe anankiray ary natolony anjafikeliny. Nahazo hery kely Liva tamin'izay ka toa afakafaka noho ny teny nataon-draibeny farany taminy teo ny alahelony sy ny soritsorin-tsaina nahazo azy. Nandray ny saonjo dia nanala ny hodiny ary nihinana. Dadabe a! Hoy izy nony kelikely. Fantatrao moa i Anja zanak'ingahy Rafatro etsy avara-tanàna? Fantatro ka. Mifankatia sy mpiara-dia matetika tompokolahy rainao sy ingahy Rafatro iny. Fa ahoana e? Ok angaha dia hotsoriko aminao ry dadabe ny resaka. Izany hoe. Misarisary zoro amin'i Anja zanany vavy ialahy a! Hoy ingahibe nanapaka ny tenin'ilay tovolahy sady nitokakakaka ery izy nampiseho ilay nify tokana anoloana hany sisa tazana. Nitanondrika, menamenatra sy nivoaramena fotsiny Leva nanaiky tamin'ny fihetsiky ny lohany. Izay vao tena azoko an-tsaina tsara ny mahazo an'lahy ko. Hoy ihany ingahibe nanohy ny hehany. Raiki-pitia amin'ny zanak'ingahy Rafatra iny ialahy. Fa ahoana no nahalalan'i dadabe an'izany e? Ny antitra antitra ihany lesy ry Leva a! Ny an'lah vao mitsiry a, ny ahy efa vaky ravina ko! Izany no tena nampiasa eritreritra mafy an'lah teo. Izao fotsiny anaka, raha tena tia an'lah marina i kalakely iny a, dia tsy hiraharaha izay harena akory ary vonona ny hiaraka amin'lah na an-kafaliana na an-karatsiana. Izany no mahazaka tokantrano fa raha tsy izany dia. Toy ny fitiavana ravoravo natetina ihany e! Tsisy raharaha ho vanona. Ka tsy izany mantsy ange ry dadabe e! Vao avy tany amin-dry Sahondra teny andafy atsinanana izy aninkeo. Nantsoin-dry zareo teny hanampinampy an-dry zareo. Niantranoan'ingahy Ramanalina mianakavy androany mantsy Sahondra sakaizan'i Anjy e! Hay ve e! Hoy Ikaky Rakonka somary taitra kely nanongilan-tsofina nihaino ny tenin'i Leva. Eny hoa, dia nanao ahoana? Nony niverina avy any izy ry Kaky dia hitako nitsiriritra mafy an'i Sahondra mihitsy a! Zanaka mpanankarena loatra mantsy raha hisetra ho vadin'i Sahondra. Nanome tsiny azy izany aza izy. Ka nampitovy zavatra roa samy hafa ange ity olona tian'i se ity raha izany e! Aa, raha izaho ialahy a, dia mbola tsy tanàna may, tsy vohitra forehitra. Dia izao mbola mifampizahazaha toetra izao fotsiny an! Dia aleo ravana ka! Ho sahirany lahy any aoriana any raha izany an! Vehivavy tsy te handray ravin-dreny no hovadiany lahy! Dia izay ve ny torohevitra omeny kiaky ahy? Aa, izay no mety amin'lahy e! Mbola averiko ihany an! Fa raha tena fotia izany le ty an! Tsy mirona amin'izay fahantran'ny lahy sy izay tsy fananan'ny lahy. Asa re ry dadabe a! I Anja aloha na izany aza. Hitako nanenina ihany tamin'ny teny nambarany e. Tsy nahateniteny firy intsony noho ny nilazako fa tsy mahamenatra akory ny tsy fananana. Izao leroa, alao ambany alao ambony tsara ihany aloha vao miroso sao hanenenana a. Ny alina mitondra fisainana, ny tanety lava misy eritreretana. Herinandro monja taorian'ny fiantranoana dia maty Sahondra sakaizan'i Anja. Narary mafy nandritra ny andro vitsivitsy tao an-kibony tao ary. Tsy namela mivalo ny aretina raha tsy nitondra azy tany amin'ny varotsy ny fody. Nanao izay ho afany sy fara-fahaizany ny mpisikidy nitsabo azy fa niala ihany ny ain'ny marary. Re nieli-patrana ombieny ombieny fa nisy namosavy Sahondra. Voakanina hoy ny fanizingizin'ny mpisikidy. Olona akaiky dia akaiky hono no namely azy noho ny fialonana. Tany amin'i Anja le hany sakaiza tokan'ny tompokovavy no niantefan'ny ahiahin'ny mpianakavy na avy tamin-drazazavavy na ny fianakavian-drazazalahy. Vetivety dia niely indray ny siosion-dresaka fa mpamosavy i Anja. Izy no namosavy nahafaty an'ilay sakaizany noho ny fialonana sy ny fitsiriritana ny toerany. Tonga tany am-potosofin-drazazavavy tokoa ireny tsahotsaho sy sahon-dresaka ireny. Tonga ny bitsibitsiky ny olona sy ny tondromolotra raha vao sendra nahita na nifanena taminy. Tsapan'i Anja tsara izany tamin'ny fandosindosiran'ny manodidina sy ny mpiray vohitra azy. Be ireo mpisioka nivily lalan-kafa raha vao tojo azy lavidavitra. Olo-marina anefa i Anja. Tsy namosavy an'i Sahondra velively izy, saingy ninoan-teny fatratra ny mpisikidy tamin'izany andro fahiny izany ka tsy afa-niala teo anatrehan'ny fiaraha-monina ilay tovovavy. Raha mba nahataham-bava mantsy izy ka tsy nilaza ny fitsiriritany an'i Sahondra teo imason-dreniny sy teo anoloan'ny rahavaviny, dia angamba mety ho hafa ny fisehon-javatra. Niaraka mangingina toy ny fanao indraindray izy sy Leva ka teny am-pitsangatsanganana teny no nanambarany ny alahelony sy ny fiheveran'ny mpiara-monina azy ho mpamosavy. Tena tsy nampoiziko ny fiheveran'ny olona eto an-tanàna ho mpamosavy ry Leva a! Hoy izy nitoloko fatratra nanankina ny lohany teny an-tsorok'Iliva. Tena tsy rariny izany e! Fantatro izany ry Anja a! Nefa tsoriko aminao fa sarotra dia sarotra ny hanadiovanao tena amin'izany. Fantatro izao fa na mody tsy miteniteny aza ny olona rehetra, indrindra ny havan'ny maty, dia efa ala volo no mameno ny fo aman'eritreriny. Be aza ny olona tety amin'ny manodidina tety no nilaza mangingina tamiko ny tsy tokony hiresahako aminao akory sao mety hahavoa ahy koa hono. Nefa dia tsy mpamosavy ary Leva a! Tsy vanona izany olona niresaka taminao izany. Te hampisaraka antsika. Aoka fa fantatro. Tsy maintsy ikaky rakoka-dozanao indray izao ny lazan'izany taminao. Tsia ry Anja a! Tsy izy velively. Iza azy ao an-trano ao? Malahelo mafy anao ery izy amin'izao manjo anao eo anatrehan'ny mpiara-monina izao. Saingy tsy hitany izay hataony hanampiana anao. Mandainga ianao ry Leva a! Hoy razazavavy nifikifi-doha sy nifokofoko mafy. Tsy maintsy iny anti-doza iny nanakana anao tsy hifanerasera amiko. Ary fantatro koa fa na ianao io aza izao dia tena efa mihevitra ho tena mpamosavy tokoa. Efa milaza aminao ry Anja fa tsy niteny an'izany tamiko i Dadabe a! Ary miangavy anao koa tsy mba hanevateva ny kiako toy izany a! Mba fotsy volo manana ny hajany eto amin'ny tany ama-monina ihany izy. Sady vinitra tampoka tamin'ny vava nataony Anjy Leva ka niteny mafy sy nitratrevatreva ery. Tsapan'ilay tovovavy ny hadisoany ka nifompona tamin-dranomaso tamin'i Leva izy. Aoka re ry Leva a! Diso tokoa aho. Nentin'ny foko misendoatra loatra ka nahateniteny foana. Tsy misy fiheverana akory. Miangavy anao aho mba tsy hilaza izay nambarako teo amin-draibenao. Tsy adala akory ry Anja a! Mahazo matoky any amin'izany ianao. Hoy i Leva nalefaka somary nanambitamby an-drazazavavy indray, mbola tsy nijanona tao anaty tomaniny. Ary aoka izay ry Anja a! Aza mitomany intsony izany havako izany e! Leva, ampio ahy e! Hoy ny talaoan'ilay tovovavy. Aza arianao amin'izao fanenjehan'ny olona ahy izao. Ry Anja, hozy dadabe tamiko hoe tsy manary na amin'ny mora na amin'ny sarotra izany tena tia amin'ny fo izany. Tsy mila tambazam-bola aman-karena koa fa mahafoy ny tenany ho an'ilay tiany. Amin'izao zava-miseho izao indrindra no tokony hifanampiana ry Anja. Tia anao tokoa aho na dia tsy mendrika anao aza angamba satria mahantra. Vonona ny hanampy anao ary tsy hanary anao koa. Leva, diso ianao raha mieritreritra fa tsy sahaza ahy ianao, satria olo-mahantra. Tsy mbola niteny taminao mihitsy ny vavako hoe tsy tia anao satria tsy manan-karena ianao. Mba faniriana fotsiny ny ahy. Mba nofinofy toy ny an'ny tovovavy rehetra. Miranirika vetivety foana teo i Leva nandre ny tenin'ilay olon-tiany. Nofintininy ery ny tanan'i Anja noho ny haravoany. Afaka teo ilay rahona noheveriny fa nanembana ny fiarahany tamin'ilay zanak'olona. Tsy maintsy mandresy tsika ry Anja a! Hoy izy avy eo nanopy ny masony teny amin'ilay zazavavy. Tsy maintsy ho anisan'ny hampinono matangena ianao raha sanatria ka misy tampoka ny fampinoamam-be. Amin'izay fotoana izay no hampibaribarintsika amin'ny mpanenjika sy ny mpanendrikendrika anao fa dia olo-marina ianao. Tsy zava-mora velively anefa izany ry Leva a! Misy olona tsy manan-tsiny izao kanefa dia matin'ny tangena ihany rehefa ampinomina. Tsy mitsara marina izany ny tangena aminao? Tsy fantatro ry Leva. Toa mampiahiahy fotsiny. Aza mba torian'ny vadintany sy ny andriambaventy izany fa dia ho tapa-doha ianao a! Ry Anja, tena mbola tanora fanahy loatra ianao ka. Matetika ianao no tsy mba mieritreritra kely akory izay teny aloky ny vavanao. Tandremo tsara fa izay lazainao ange no anioran'ny olona anao e. Eny ary e. Diso indray aho niteniteny foana teo. Marina ny anao fa raha ren'ny mpitondra fanjakana tokoa izany dia tena ho loza tokoa. Fa avelao amin'izay izany rehetra izany ho any ry Anja. Rehefa tsy namosavy an'i Sahondra ianao fa madio ny eritreritrao, avelao hanenjika any izay mieritreritra an'izany. Aza aviliserana kely ao an-tsainao akory ny fanasoketran'ny olona. Ry Anja, mangatsiatsiaka ery ny rivotra hariva ô! Eny io nge ny siotsikambory kely e! Zary adinodinin'i Anja tokoa ny ahiahy sy fanenjehana nataon'ny mpiara-monina tamin'iny takariva iny. Nahatsiaro ho velombelom-bolo tsy toy ny isan'andro izy nitositosy teny anilan'i Leva. Efa teny am-pandroahana ny omby ampodiana any am-bala ny olona vao nitodi-doha niverina namonjy fodiana ireto mpifankatia. Naterin'i Leva lavidavitry ny trano fonenany i Anja. Tsy sahy nanatitra azy teny am-baravarana izy satria mahafa-baraka izany tovolahy sy tovovavy miarakaraka tsy vita vodiondry izany fahiny. Na dia niafinafina ery aza anefa izy roa dia be ihany ireo nahita sy nahalala ny fiarahany. Vita ny veloma dia lasa razazavavy nandeha irery, nanitsy avy hatrany tao amin'ny tranon-dray aman-dreniny. Nivoaka teny an-tokonany ramatoa reniny, tazana tamin'ny fihetsiny sy ny endriny fa nivinivinin'ny hatezerana izy. Dia izao ve nareo retsy vao malala mody a? Hoy ny feony nifetopetoka fatratra. Efa indroa mamasa vary izay raha kely indrindra no nitadiavana anao. Fa taiza marina ianao io e? Hitan'olona ange ny niarahanao tamin'ilay vazavikely nikakirakoka e! Efa mankahaleo ny jonojono sy ny resaky ny olona ety amin'ny manodidina ety amin'ny ataonao a! Efa tena ratsy mihitsy ianao eo amin'ny mpiara-monina. Nolazain'ny sasany hoe namosavy nahafaty ny zanak'ingahy Ramanalina. Tsoriko fa tena afa-baraka sy miara-membo aminao mihitsy izay mianakavy a! Izao indray dia tazan'ny olona miara-karapoana amin'iny levalevan-doza iny. Raha mbola te hijanona hipetraka eto ihany ianao a! Dia atsaharo manomboka anio ity fiarakaraham-poana tsy misy antony amin'ny tovolahy ity a! Tsy niteny tsy nivola ny Anja. Reniny no tsy nijanona fa mbola nipetsopetsona teo ihany. Ary toa tsy miteny tsy mivola ny kala ratsy ity fa midontsina fotsiny eo. Neny a! Aza dia tezeranao mafy toy izao re ahy e! Avelao aloha mba hanazava. Tsy misy ho hazavaina intsony izany ry kala adala ity a! Efa hitam-poko hitam-pirenena izao ny hadalana sy ny haratsianao ka mbola be famaliana eo ihany. Asa fotsiny izay hanaovan-drainao anao raha tafaverina avy any am-pandratoana any izy amin'izao fahafaham-baraka tsy roa aman-tany baben'ny mpianakavy izao. Oka re ry Neny ô! Miangavy anao aho. Tsy namosavy nahafaty an'i Sahondra izany mihitsy aho. Ny tsy fitiavan'ny olona sy ny fialonany no betsaka. Tsy mahalala an'izany aho ry Anja a! Izao akora lava sy tondro molotra antsika mianakavy izao ny hany fantatro. Tena misafosirana mihitsy izay aminao. Raha nahita lavaka nisy tiako aho a, dia naleoko ny sitsi-belona noho ny nataonareo. Oadray ry Neny! Sady nirotsaka ny ranomason'i Anja no nanezakezaka nitomany izy. Tsy nampoiziko ianao reny niteraka tokony hanampy ny zanany amin'ny fahorian-tsaina mahazo azy no hateny an'izany amiko. Marenina io fa mahasakodiavatra amin'ny mpiray tanàna e! Ary mandehana haingana miditra fa mahasosotra na ny mahita anao mijaridina eo anoloan'ny varavarana eo aza. Sady nandrirotra mafy an'i Anja tamin'ny lambany Ramatoa Rabozy reniny no nanosika azy hiakatra ny tokonam-baravarana avo izay vao nimaona niditra ny trano. Tsy mahazo mivoaboaka any ivelany any intsony ianao an. Mihidy aman-trano ato ianao manomboka izao. Aza atao tratrako intsony ianao miara-dalana amin'iny levaleva iny. Sao dia mba tsy rariny kosa re izany ry Neny a! Hoy Rakalakely nigigiaka. Efa nilaza tamiko Leva fa tena haka ho faty mihitsy hono. Izany ny antony nandehanako ny tolakandro teo. Nihaona taminy sady mba nilazako ny fahoriako amin'ny fanenjehan'ny olona ahy koa izy. Ary vonona ny hanampy ahy. Tsy mila izay levanao aho ranona a! Izay tovolahy tsy ahoatsehoana iny, tsy kitay tsy vary maina. Tsy manambary fitoveto akory ny mampivary lena anao. Esia! Lany tokoa angaha ny roso ka ny takatra no omen-dasy iray. Ireny ve mba mahafatifaty anareo? Tsy namaly intsony i Anja fa niantatra nanala ny lohany. Fantany fa tsy misy olona azo ianteherana intsony. Reniny mba nantenainy nanifikisika sy nanosi-boho-tanana azy ary tsy nahatsapa akory ny fahorian-janany noho ny vavan'ny olona. Mba falifaly indray Leva tamin'iny hariva iny nony mby tao an-trano. Mailamailaka ery ny tovolahy teo am-pikarakarana ny hanin'izy mianaka ny alina. Tsikaritry lehilahy antitra ny fihetsiny ka mba nitsiky koa izy. Mba niova indray ialahy izany ry Leva androany hariva an! Hoy izy naka toerana namindro teo amorom-patana. Tsara indray angamba ny dia nalehan'ny lataniko. Tena tsara tokoa ry dadabe a! Hoy ilay tovolahy nitsiky be ka namiratra mbamin'ny masony. Niresaka naharitra izay sy Anja androany. Vonona ny hanaiky ho vadiko hono izy ary tsy mampaninona azy izay fahantrantsika mianaka. Hay va re e! Hoy Ingahibe naka mora ny soron'afo. Oh, Leva, mba ren'lah moa no resaky ny olona momba an'ilay eh, tovovavy kasakasain'lah ho vadiana iny? Eh, ny hoe mpamosavy araky ny laza masaka lazain'ny olona ve? Izay indrindra leroa! Tsy misy izay tsy mahalala an'izany ny olona ety an-tanàna rehetra ity. Ka sao dia mety hampiditra angano amin'lah ny fanambadiana azy raha marina ny voalazan'ny olona? Tsy marina mihitsy izany ry Kaky a! Ny fankahalan'ny olona an'i Anja no betsaka. Tena matoky an'izany lah? Tsy mba mahay manafina ny ao am-pony Anja ry dadabe a! Ka hazavao ny tenin'lah fa tsy azoko loatra e! Tonga dia ambarany ny azy izay ao an-tsainy ka. Ka izany no naningotra azy tamin'ilay fiantranoana nataon-dRingahy Ramanalina iny izao e! Dia tsy nanao akofonifony aza fa nilaza teo imason'ny olona ny fitsiriritany an'ny tompokovavy Sahondra sakaizany amin'ny anambadiany mpanakarena. Hafa anefa ny fandraisan'ny olona an'izany fitsiriritana sy fanindrahindrana an'i Sahondra izany. Fialonana no niheveran'ny olona azy. Nony maty tampoka ilay sakaizany dia i Anja no avy hatrany dia Nosoketaina. Izany ve dia mba rariny ry dadabe a? Azon'i Kaky amin'izay e? Azoko tsara anaka. Mampalahelo ny manjo an'iny olona tian'lah iny raha izany tokoa no iziko. Dia angamba vono sy latsalatsa ary fanizakizahana no ataon'ny fianakaviany azy. Ary mety hiafara amin'ny fanarian'ny ray aman-dreniny azy aza. Maninona ry Kaky raha manampy azy isika mianaka? Izy tsinona ange tsy ho very izay tsy ho havantsika rehefa tanteraka ny fampakarako azy ho vady e! Amin'ny fomba ahoana anefa ry lekely ity a? Zava-tsarotra loatra izany anaka. Mety mahasaro-poserana eo amin'ny fiarahamonina sy ny fanjakana. Heloka mahafaty ange ny famosaviana araka ny didin'Andriana e! Soa ihany aza fa mbola resadresaky ny olona fotsiny ny momba an'izany fa tsy mbola nisy nilaza tamin'ny vadintany sy ny andriambaventy tety fa raha tsy izany Efa nampimonina taingina iny zazavavy iny tahaka izay. Ka vonona amin'izany izy ry dadabe a! Efa niresadresaka momba an'izany koa izay io tolakandro io. Efa tsara aloha izay anako ô! Olo-marina matoa samy sendra taingina. Nefa asa, mety ho amim-po fotsiny koa. Andro vitsivitsy taorian'izay, Iny i Anja nigogogo nitomany nihazakazaka namonjy ny tranon'Inkiaky Rakonka mianaka. Izy mianaka tamin'izay mbola variana niava ny voly tany an-tsaha tany ka efa harivariva ihany vao tafaverina. Akory ny hatairan'izy mianaka nahita an'i Anja nitakoko teo anilan'ny varavarana niandry ny fiavian'ny tompon-trano tamin-dranomaso havozona. Tena i Anja io ry dadabe a! Hoy ilay tovolahy niondratra noho ny hatairany. Fa misy inona ary? Inona no mahatonga azy mankaty amintsika? Misy zavatra hafahafa ao ambadik'izao anaka. Sady jereo fa toa mitomany kalakely io izany. Nironto naingana nanatona an'ilay tovovavy Leva namela an'i Ingahibe tany aorianany tany. I Anja? Hoy Leva nandray ny sandrin'i Anja sady nanarina ny lohany. Fa misy inona rahavako a? Ndroan'ny olona tao aminay ary Leva. Hoy Rakalakely sady vao mainka koa nidradradradra mafy. Ary ny dada sy neny tsy ho zanany intsony. Fa nahoana e? Inona no nahatonga an'izany ry Anja? Hoy indray Leva niteny mahery. Inona no hadalana nataonao tany e? Manala baraka azy ireo hono ary Leva. Sady atao mpiara-monina hoe mpamosavy no enjehiny ho tovovavy jila sy mpanendrim-bohitra. Loza izany marina. Voay aloha ny trano ry Leva. Hoy ilay lehilahy antitra nigadona teo akaikin'izy roa. Ampandrosoy aloha izy dia ao an-trano no miresaka e. Tsy mety izao mivazavaza eto an-tokotany izao. Novohain'i Leva ny varavarana ary nampandrosoin'ingahibe Rakalakely. Mandrosoa ianao anaka. Hoy izy tamim-peo malemy. Ary aoka izay e. Aza mitomany intsony fa manjary manahirana anao na ny milaza an'izay nanjo anao tany aza ko. Aizina tsy nifankahitana ny tao an-trano. Niditra ikaky Rakonka ary avy hatrany dia nilavenona teo am-patana noho ny korofohony. Nasiany rantsan-kitay madinika ny vainafo ary tsy ela dia nirehatra ireny nanazava ilay trano bongo kely mahantra nitoeran'izy mianaka. Aiza leroa ny tavin-jiro a? Hoy indray izy nipepipepy eran'ny trano nitady ilay jiro jabora fanaon'izy mianaka. Niditra somary nisalasala i Anja narahan'i Leva avy tao an-damosiny. Teo an-jorona koa izy no nijajirika fotsiny niondrikondrika mbola nifendrofendro sy nisefosefo. Mangina ry Anja a! Aoka izay. Aza manahy foana ianao fa vonona ny hanampy anao izay sy dadabe. Misaotra indrindra tompoko ô! Hoy Anja misoatsotra. Tsy ela dia nirehitra ny jiro tao an-trano. Nasain'i Kiaky Rakonka nipetraka teo ambony akalakely razazavavy sy Leva, vao mba naka toerana teo amoron'ny afo koa izy. Ka izao anako, sady kenkenina amin'ny fiketrehana ny nahandro isika telo mianaka no miresaka e. Tsy niandry ny tenin'ny raibeny akory Leva fa nitsangana naka ny fotsim-bary harotsaka teo atsimom-patana. Tsy naharitra i Anja nahita azy ka mba niala teo amin'ny akalakely nitoerany koa. Aoka hanaovako azy e! Hoy izy tamim-peo malemy. Ianao indray ve ny handeha haka vary sy hanasa vilany? Aoka ataoko fa efa zatra an'izany koa aho. Mifanampia ary ianareo anako. Hoy Ingahibe nandroso ny kitay tao am-patana. Dia tantarao ary izay nanjo anao anaka mba hahitanay mianaka izay tokony hatao aminao. Efa narian'ny olona aho tompoko ô. Tsy hitako intsony izay tany alehako. Tany amin'ny rahavavin-dreniko anefa dia nindroany. Tany amin'ny havan-dry dada indray voatositosika. Nareo mianaka ry Kiakirakoka no mba fara-fanantenako handray ahy. Fa efa tonga ao angaha ingahy Rafatro rainao ry Antsa? Reko fa toa nandeha nandranto izy. Efa tonga tokoa izy ry izy mianaka ô. Vao nandre ny fanendrikendrehana nataon'io lahy nefa izy dia nisafoaka mafy ary teo no ihany dia nanantona ny vadintany sy ny andriambaventy. Nilaza ny fanariany ahy tsy ho zanany intsony. Vonjeo àry izy mianaka ô. Sahako ny miniana eto anatrehanareo sy eo anatrehan'ny lanitra sy ny tany fa tsy mpamosavy aho. Tsy olo-meloka aho fa olo-marina. Sahako ny higoka tangena mba hanaporofoako ny maha olo-marina ahy. Eny anaka, na dia hafahafa ihany amin'ny tany ama-monina aza ny handray anao eto aminay dia tsy mampaninona izany fa handray anao izay mianaka. Mampalahelo loatra lahy ny mahazo anao ko. Misaotra indrindra ry Kiaky ô. Hoy Anja tamin-dranomaso indray tamim-peo kendakenda. Andriamanitra Andriananahary anie hitahy anao. Ho any amin-drainao rahampitso maraina anaka. Hilaza aminy sy ny reninao fa aty aminay mianaka ianao no mitoetra manomboka izao. Dia holazaiko amin'izy ireo koa ny fanandrianareo hivady e. Ka inona intsony moa no ilana an'izany ry Kiaky ô? Efa zaza nariana sy tsy tiana aho. Hoy ny feo an'i Anja nanapaka ny tenin'ny lehilahy antitra. Na izany aza anefa anaka, tsara ihany ny hilazalazana an'izany rehetra izany mba tsy hanana tsiny amin'ireo nahitanao masoandro e. Marina tokoa izany tenin'i Dadabe izany ry Anja. Amin'izay aza ireo sisa ny mieritreritra an'izay tokony hatao. Afa-tsiny tsika. Izeny ary tompoko ô. Ataovy izay fantatrareo fa mety ary e. Izaho moa ho aiza intsony e. Tena olo tsy manan-tsafidy intsony aho manomboka izao. Aa, aza mamoa toy izany ianao anako. Hein. Efa notohan-tsy ho lava eto isika telo mianaka e. Eo aho, eo koa i Leva izay olon-tianao rahateo. Samy hiezaka isika mba hampirindra ny fiainantsika telo mianaka eto e. Somary nangina kely ny tao an-trano nony avy eo. Ny gadon-tongotra, ny feon-jinga, ny fipoapoakan'ny rantsan-kitay tao am-patana, ny fiketriketriky ny rano tao am-bilany tany, nampian'ny kohakikakirakonka indraindray no re hatrany ala-trano. Samy lasa nieritreritra teo am-pikarakarana ny sakafo ny tao atsimpatana. Samy nisaintsaina ny resaka rehetra nifanaovana teo. Aa, arotsay amin'izay ry ankizy ny vary fa alina ny andro a! Hoy Rakonka somary nikohaka kely. Mbola misy ana tsy nahazotsika ilaofana an'io alina ihany ao anaty vilanin'omby ao e! Io fotsiny no hafanaina avy eo. Ny ampitson'iny tokoa dia niainga hikaky Rakonka nankany amin'ny ray aman-drenin'i Anja. Tsy navelany hivoaboaka izy roa mandra-piveriny. Tokony ho indroa mamasa-bary ny lalana mankany amin-dry Anja. Nitsilaikolaiko teny ny lehilahy antitra ka tonga teny amin'ny vohitra nisy an-dry Rafatro mianakavy ihany ny farany. Vao lavidavitra izy dia efa tazan-dRabozy. Niditra haingana izy raha iny mbola saika namparitaka ny vary akotry teny an-tokotany iny namonjy am-badiny tao an-trano. Iny mandeha makaty amintsika iny ilay anti-dozanao Rafatro a! Hoy ny feony mikintona. Mivoaha ianao miresaka aminy fa za tsy mba mahaseho eo a! Fa izy ity lazainao fa anti-doza ramatoa? Hoy ny lahy somary taitra tsy niala teo ambony akalana ny toerany. Iza izany olona mankaty amintsika izany e? Fa Ikaky Rakoka re rangahy ô! Ikaky Rakoka? Hoy ny lahy niondratra. Inona no mba ataony aty amintsika? Fony mbola fahavelon'i dadan'i Leva anie mba mifanerasera indraindray izay e! Ka tsy maintsy ho nandeha tany amin-dry zareo izao ikala ratsy vitany iny ka izay angamba ny anton-diany aty e! Raha ny hoe hifampiraharaha aminy momba ny anja kosa aloha ny anton-diany aty dia hahita lehilahy marimarina izy a! Sady niala teo am-pitoerany rangahy no namindra nivoaka ny varavarana ny terikio sy niandry ny fiavian'ny lehilahy antitra. Akory za tsisy tompoko ô! Hoy ilay ingahibe niarahaba an-dRafatro, na dia ny tokony ho nifanohitra tamin'izany aza no tokony ho niseho amin'ny maha zokiolona azy. Manao akory ianao ry Kiaka? Hoy Rafatro montsitra zara raha namaly. Inona izato anton-dianao? Mbola ho lava ny resatsika mianaka e! Mila filaminana tsara sy fifampidinihana mahatratra mihitsy. Ny momba ny inona anefa izany e? Ka momba ny inona moa ry Ingahy Rafatro fa tsy momba ny anja zanakao vavy ihany ah. Tonga tao aminay mianaka omaly hariva izy mantsy e! Ka izany no antony nahatongavako maraina. Raha ny momba ny zaza iny kosa aloha ry Kiaka dia afaka adidy aho. Efa nariako teo anatrehan'ny andriana sy ny andriambaventy ary ny vadintany tamin'ny vola tsy vaky raha iny kiala tsy tombo hitany iny. Sady levalevanareo iny ihany koa ange no efa nifanadala taminy hatramin'izay e! Hoy Rabosy tao an-trano nitabataba tsy nivoadrindrina. Efa any aminareo izy izany ka inona indray e? Aa! Nilaza an'izay nampindiako ry izy mivady ô! Hoy Kiaky tsy rototra, nitantehana tereo an-tokotany fa tsy nampandrosoany ny tompon-trano akory. Araka izany koa dia mifankatia i Anja sy Leva zafikeliko ka dia milaza aminareo aho amin'ny tokony hanatanterahana ny raharahan'ny zanatsika an! Ianao ity ve tena adala ry Kiaka? Hoy Rafatro sendoatra. Tsy mbola azonao ihany angaha ny teniko taminao teo? Raha izay i Anja hoa tsy misy antony aminay mianakavy intsony. Zaza mpanala baraka. Dia ahoana re izany tompoko ô? Ataovy amin'izay hanaovanareo mianaka azy ihany e! Eny ary tompoko. Hoy Kiaky tsy taitra ihany na dia efa nisendoatra mafy aza ireo niresaka taminy. Aa, izay ihany no tiako ho fantatra tompoko, ka dia misaotra indrindra. Raha milaza fa afaka adidy nareo, mba hafa tsy misy afaka adidy koa aho mampandre anareo mianakavy, koa dia lasa fa velomy nareo e. Velomy e! Hoy Rabozy tamin'ny feo feno avona. Namindra mora niala ny tokotany Kiaky ary nibanaika nitondra ny tehany nanalavitra ny tanàna. I Leva sy Anja kosa tamin'izay samy nitakoko fotsiny tao atsimom-patana, tsindrin-taona ery ny andro izay hivian'i Kiaky Rakonka, liana handre izay vaovao nentiny avy any. Nanomboka hatramin'iny hariva iny dia niara-nitoetra tao amin'ny Trikaky Rakonka tao Ambohimarina ilay tovovavy. Toa nanjary haravoana teo amin'ny Anja sy Leva ny fisehoan-javatra, na dia be ihany aza ny fanesoana sy ny fanebahana nataon'ny olona sasany azy ireo. Afaka mandresy ny sarotra indrindra tokoa ny fitiavana, hany ka nisononoka mora teny ny fiainan'izy telo mianaka. Rehefa mandeha any an-tsaha Leva sy Kiaky Rakonka dia i Anja irery sisa tao an-trano mikarakara ny fampiriman-trano sy ny fahandron-kanina ary manatitra ny hanin-kotrana eny an-tsaha noho ny antoantoandro ny andro. Vao mangiran-dratsy maneno fitatra dia efa lasa mamadi-bainga izy mianaka. Toy izany ihany isan'andro efa andro vitsivitsy izay. Teo am-pikarakarana sy ny fandaminana ny tao antsimom-patana indrindra razazavavy tamin'izay no nisy nanao ody tany alatrano tany. Nametraka ny tsy hivitrana saika nahorongorony i Anja ary nanokatra ny tafitafin'ny varavarana hizahany tao an-tokotany. Niondratra mafy izy nahita ity lehilahy niaraka tamin'ny namany roalahy. I Setra no avy hatrany dia tsy nihambahamba nanatona azy akaiky sady nitsikitsiky ery. Manakory sa tsy izy tompoko? Hoy Anja saikatsaikatra. Fa ahoana re izay tompokolahy e? Manahoana e? Hoy Setra tsy rototra. Aiza e olona ô? Tsy misy ao izy mianaka tompoko fa lasa nandeha any an-tsahany vao maraina. Za koa aza eto izao raha vao avy mamasaka anina dia hamonjy azy mianaka any ko. Mandrosoa ary re nareo tompoko ô. Ah, za ihany angamba ny handroso ramatoa. Te hiresaka vetivety monja aminao fotsiny aho fa andraso eo ry izy roalahy. Hoy Setra tamin'ireto mpanompo roalahy niara-dia taminy. Vetivety fotsiny aho. Mandrosoa ary za tsisy tompoko ery am-barapatana e. Hoy razazavavy nanaja fatratra an'ilay vahiny. Tonga dia nisosososo teny avara-patany Setra ary nitombina teo ambony akalana. Azafady tompokovavy. Tonga aty aminareo aho noho ny fandrenesako an'ireny sahon-dresaka maro nandeha ireny momba ny nahafatesan'i Sahondra. Aoka dia hotsoriko eo aminao Andriamatoa fa tsy namosavy araka ny tenin'ny mpisikidy sy ny vavan'ny olona mandeha tsy eroa aho. Sakaiza tsy foiko Sahondra. Sakaiza tiako. Tsy izaho velively no handeha hamorika azy. Faly aho izaho tamin'ny nahazoany vady toa anao. Fitiavako azy daholo ny anton'ireny nahatongavako tany aminy sy nikarakarako azy niaraka tamin-dreniny ireny. Saingy tsy nampoiziko hitondrako loza ny fanehoako an'ireny fihetsika ireny taminy. Samy eniana izany ianao ry Anja fa tsy namono nahafaty an'i Sahondra? Sa dia sa tokoa aho tompokolahy. Fantatro ry Anja fa olo-marina ianao ah. Tovovavy tsotra. Ary fantatro fa fanendrikendrehana anao no betsaka. Hanampy anao aho raha tianao izany e. Marina ve tompokolahy? Hoy Anja taitra, miran'endrika tampoka. Tsy nampoiziko izany ny anton-dianao izao tompoko. Noheveriko hoe fanenjehana toy ny nataon'ny hafa. Tena tsara fanahy loatra ianao tompoko. Vonona aho ny hanala anao eo ambany ziogan'ny fanenjehan'ny olona anao ary hanao izay hampiadana anao koa. Inona no tianao hambara amiko tompoko fa tsy azoko loatra? Tsotra fotsiny ry Anja a! Ny maty hono tsy mba naman'ny velona intsony. Ny mikasika an'i Sahondra no tiako holazaina amin'izany. Izay ny anjarany. Nieritreritra aho ka ianao no nety efa nisafidiko e. Ahoana hoe tompoko? Izany ny antefan'ny safidinao? Ahoana re izany e? Tsia tompoko ô. Tsy mendrika ny haja amam-boninahitra anananao aho. I Anja a! Vonona ny hampakatra anao ho vady aho. Fantatro fa tsy misy afa-tsy izay ny hiverenan'ny fitokian'ny mpiara-monina anao indray. Rehefa olo-marina eo anatrehan'ny olona ambony sy tsongon'olom-bolo eo amin'ny fiarahamonina toa anay dia tsy hisy sahana ratsy sy hanenjika anao intsony. Nefa efa manana olon-tiana miaraka amiko aho tompoko ô. Tiako dia tiako tokoa ny tolo-kevitrao teo nefa tsy hamitaka azy aho. Mba anisan'ny nanampy ahy toa anao izao koa izy. Niaritra ny tondro-molotra sy ny vavam-bahoaka. I Leva ve? Tsy sahaza ny tovovavy tsara sy meva toa anao izao izy ry Anja a! Sady tsy hiadana na oviana na oviana ianao raha izy no vadinao. Jereo tsara ny mety ho tombontsoa azonao na eo amin'ny fiainana na eo amin'ny mpiara-belona e! Tsy ho ory n'inon'inona ianao e! Ho azonao avokoa izay irinao rehetra. Asanao anefa e! Mieritrereta tsara amin'izay voalazako rehetra izay. Sarotra amiko re izany tompoko ô! Izao no teniko farany aminao e! Tsy handalo ety aminao intsony aho, eny Ambodiriana, ery ambany atsinanan'ny tanàna ny maraina toy izao ihany aho no miandry anao afaka herinandro e! Ilazanao ny valin-teninao amiko na ho eny na ho tsia. Aoka anefa tsy hisy mpahalala izao resatsika izao a! Aoka hijanona ho antsika irery ihany. Izay no izy ry Anja fa lasa a! Niala avy teny amin'ny akalana ny toerany Setra dia namindra haingana nankany atsimom-patana, nihazo ny varavarambe fivoahana. Vao tafavoaka izy dia nandeha nanao dia maika dia maika niaraka tamin'izy roalahy mpanompo mahatoky nanalavitra ny tanàna. Nivanàka foana verivery saina nijaridina teny am-baravarana i Anja nony lasa ny vahiny. Efa ela vao tsaroany fa tokony hanokan-kanin-kotrana izy ho an'izy mianaka any an-tsaha. Nararany haingana tao anaty vilany tany lehibe ny saonjo sy vomanga ary nataony teo ambony fatana. Ny saina aman'eritreriny amin'izany mbola lasan-davitra. Raha manambady an'i Sitra tokoa aho, mety tsy hanana fahavalo intsony. Na i Dada sy Neny ary ireo ray-dampo amiko aza, tsy maintsy hanao izay hahatsara ny fihavanany amiko amin'izay fotoana izay. Hiadana aho. Ho sambatra koa. Ho tsiriritin'ny havako sy ny mpiara-monina. Hangina amin'izay ny vavan'ireo tsy tia sy mpanenjika hatramin'izay. Ary gaga rakoka sy leva. Olo-mahantra. Olo-tsotra loatra nanaiky ny nandray ahy toy ny zanany. Be ny soa nataon'izy mianaka ireo tamiko. Nefa tia raha. Masaka ihany ny nahandro. Nanala izany avy tao am-bilany ilay tovovavy, mbola miady mafy ihany ny saina aman'eritreriny. Nataony tao anaty aro kely ny saonjo sy ny vomanga masaka, ary iny izy nandeha nivikiviky namonjy azy mianaka tany an-tsaha. Efa nisandratra ela ny andro vao tonga teny amin'izy mianaka i Anja. Ikaky Rakonka teroa Ambodihazo efa vizana sy anan'ny hanoanana. Nakalokaloka noho ny fidaniky ny tanin'andro tamin'io antoandro io, na dia mbola tao anatin'ny vaninandro ririnina aza tamin'izay. I Leva kosa nanalava lamosina fotsiny tao anaty bainga. Nifampitopy ny mason'izy mianaka raha vao nahatazana an'ilay tovovavy. Nitsangana avy teo amin'ny ahi-maitso nitoerany i Kaky. I Leva koa mba nametraka ny angady teny an-tanany ka nitsena ilay malalany tamin'ny mpamindra mailamailaka. I Anja indray na mba nitsiky koa aza dia hita fa hamiranana namboarina sy noterena ny teny amin'ny tavany. Ary maninona an'izao ianao vao tonga e? Hoy Leva nony mby teo anilany. Fa nisy inona tany an-tanàna tany? Tsy nisy n'inon'inona akory ka. Ny kitay no lenan'ny rano ka nanano sarotra ery vao nirehatra. Niraraka tao anaty kitay ny rano tao anaty zinga voatavo. Loza koa izany nanjo anao izany ry Anja. Ary aiza ho entiko ny alina fa efa tena noana izany. Sady nosintonin'ilay tovolahy ny aro kely teny an-tanan'i Anja ary lasa izy nihazakazaka namonjy an'i Ikaky Rakonka. Nampidera hihy teroa am-bodihazo nahita ny fihetsik'ireto zafikeliny. Mahasosotra koa ianao ity ka! Hoy i Anja saika hidaroka ny lamosin'ilay olon-tiany saingy tsy tratra intsony ilay tovolahy fa efa lasan-davitra. Manao sangisangy ratsy ery. Ty ry Kaky ny sakafo an! Refina fa andeha tonga dia hihinan-kanina ka! Ah, marina izany leroa. Hoy Kaky nandray sy nanokatra ny aro kely nisy ny vomanga sy ny saonjo masaka. Fotoana fohy taorian'izay dia tonga teo akaikin'izy mianaka koa i Anja ary naka toerana tsara teo anilan'i Leva. Somary nalaindain-komana izany ratovovavy. Toa tsy nisy reny loatra ny resaka nataon'izy mianaka taminy, hany ka tsy nifampitohy be ihany sy tsy nifankahazo loatra ny tafa. Mbola lalodalovana ihany ilay zanak'olona nieritreritra lalina ny resak'i Sitra. Fa maninona ange ianao ry Anja no toa tsy mahatelin-kanina akory a? Sady toa maningina tsy sahala amin'ny isan'andro ianao androany izany. Reraka kosa angamba izy leroa. Hoy Rakonka namaly ny fanontanian-jafikeliny toa nisolovava ilay tovovavy. Sa tsy izany no marina anaka? Izany tokoa re no marina ry Kiaky ô! Hoy Anja nanopy ny fijeriny teny amin'izy mianaka sady nanala ny hoditry ny saonjo teny an-tanany. Vizambizana mihitsy aho tato ho ato izay. Niova tanteraka i Anja tao ao izay. Nanjary tsy be teny loatra toy ny isan'andro ilay zanak'olona, tsy be sangisangy toy ny nahazatra azy sy Leva koa, fa toa namitsapitsaka, lasalasa am-bilany lava. Tsikaritr'i Leva ihany izany taty aoriana ary tsy naharitra intsony izy ny farany ka velom-panontaniana. Fa maninona marina ianao ity ry Anja? Fantatro fa tsy mba harerahana intsony ny manjo anao ka. Tena zavatra hafa mihitsy. Lazao ahy izay manjo anao sao mba misy azoko hanampiana anao. Sa Tsiambaratelo tsy azonao ambara amiko? Tsy misy an'izany tsiambaratelo izany eo ry Leva a! Hoy Anja nisento kely. Tsy maninona akory fa salama tsara mihitsy ka! Tsy marina izany ry Anja a! Na vao haingankaingana aza ange ny niarahantsika monina mba efa mahalala ihany ny toetranao aho e. Fantatro ny setroka sy ny tomany ka mba aza anafenana. Manina an'i Dada sy Neny ary Leva. Mahatsiaro an'i Zoky izany. Dia izao sisa no mba niafarako. Mba miangatra loatra ny vitanao. Ah, fantatro izany. Hoy ilay tovolahy somary malok'endrika tampoka. Tsy sahaza anao tokoa izay mianaka ry Anja. Olo-mahantra. Asa, raharaha mafy. Setroka mbamin'ny tompon-kanina no manjary nivataninao nony tonga tato aminay. Tsy mba nisy fiadanana. Nihevitra tamin'ny voalohany fa ho tamana ianao. Niezaka koa mba nanao izay hahaverivery dia anao. Toa nandaitra ihany izany tamin'ny voalohany. Efa nanantena mafy ery aho fa hahay hiara-dia tsika. Ho resinao ny fahoriana sy fahantrana, kanjo. Tsy izany velively ry Leva. Tsy ny tsy fahatatesana ny fahoriana sy ny fahantrana mihitsy e. Mitovitovy tamin'ny tany amin-dry Dada sy Neny ihany ny ato amintsika telo mianaka ato. Mahafinaritra ahy koa nareo mianaka tsy nisalasala nandray ahy. Vao mainka faly aho za satria tsapako ny fitiavanao ahy. Nefa ry Anja nanjary nangatsiatsiaka izany tato ato izay an. Toa tsy miray daika firy amiko intsony ianao. Toa malomaloka sy fenofeno alahelo. Eny ry Leva. Miala tsiny aminao ary aho raha nisy tsy nahafa-po anao izay nataoko sy ny fihetsiko e. Hiezaka hanova an'izany. Izany an? Ary aza alefa lavitra loatra ny saina maneritreritra aho e. Tsarovy fa tia anao aho. Ary tsy hivadi-panekena na oviana na oviana. Marina ve ry Anja? Hoy Leva nandray ny tanan'ilay tovovavy ka nanohona azy teny an-tratrany. Tonga ny herinandro nifanomezana. Nandeha tany an-tsaha vao maraina toy ny fanao ny kiaky Rakonka sy Leva. Vao lasa izy mianaka dia nikoropaka koa i Anja, nampirina ny trano sy nanadio ny haditrano ary nivoaka hamonjy an'i Setra teny Ambodiriana. Lalana tokony ho indray mamasa-patsa avy tao an-tanàna no nisy an'Ambodiriana. Rian-drano mitosaka sy misasasasa avy any ambony any no manome sakeli-drano mandeha mikoriana miatsinanan-dava any. Vatolampy fanasan-damba homba tora-pasika no mameno ny moron-drano. Eny ny tao an-tanàna no midio sy manasa lamba. Efa niandriandry tamin'ny toerana iray lozodozoka voadidim-batolampy setra tamin'io maraina io. Tsy te ho hitan'ny manodidina na izay sendra mandalo izy ka teny amin'ny vodivohitra somary takotakona manavivy tsy misy mpandalo no namotoka. Namindra malaky ny takodingina nisefatsefa-bato i Anja, niherikerika sy nampirenireny ny masony, hizaha sy hitazatazana an'ilay tovolahy mpanankarena. Efa nisefosefo sy sepontsepotra ery izy tamin'izany. Nihimokimoka teo am-pitoerany teo setra nahita ilay tovovavy nisevosevy ery nidina ny harambaton'Ambodiriana. Nipoitra kely avy teny amin'ny nisy azy setra, nanao fotsiny izay hahatazanan'i Anja azy vao nanantsika nanao kopa-tanana. Baliaka tampoka ery ny mason-drazazavavy raha vao nahita azy. Tonga izy dia nihazakazaka nanatona, na dia nambomba ny tenany aza ny henatra. Tonga aho tompokolahy araka ny fotoana nifanomezana. Andao aloha isika hiala eto haingana ry Anja a! Sao misy mahita ka mahasosotra ny olona. Noraisin'i Setra ny tanan-drazazavavy ary nosintoniny hanaraka ny diany izy. Tsy nanam-potoana hanontaniana azy akory i Anja fa dia nentim-pahatsorana fotsiny nanaraka am-bokony. Toerana kisokiso sarotra aleha, tsy misy mpandeha no nitondran'ilay tovolahy azy. Somary talanjona ihany i Anja saingy natoky ny tenin'i Setra izy ka tsy nanam-panahiana loatra. Tonga teo amin'ny toerana iray any aorian'ny alan-drambiazina madinika sy ny zanakininina izy roa vao nijanona. Samy mbola anany nihazakazaka. Eto isika no hiresaka ry Anja, hoy Setra namonjy ny tany avoavo iray ary saika haka toerana. Aty tsika milamina sy tsy misy mpahita, hoy izy. Tsy tapitra akory ny teniny no nipoitra tampoka nanavatsava avy tany anaty alan-drambiazina tany ny lehilahy vitsivitsy ka sady nanao rahom-bava ry zalahy no nanao ompa variraraka nampitampin-tsofina. Tonga dia nodidinin'izy rehetra Setra sy Anja. Mandehana ianao mandeha! Hoy ny iray taminy nampirangaranga ny lefom-po teny aminy nanao baiko tanana an'i Setra. Avelao hamonoana an'io mpamosavy vavy io. An'ny fahavalo ry Anja a! Hoy Setra namikitra ny soro-drazazavavy. Loza ity! Tsy renao ve ny teninay taminao teo tompokolahy ô? Hein? Hein? Sa niara-maty amin'ny kala totohondry hitan'io koa no tadiavinao ka? Nihataka moramora i Setra. Tsy nikihana intsony fa nangovitra sady niala namindra nanalavitra ireto jiolahy. Namela irery an'i Anja teo ho viravirain'ny olon-dratsy. Nipararetra ny tenan'ilay tovovavy manontolo noho ny dify Setra. Nivandravandra fotsiny ny voamasony. Nibanjina ireto lehilahy samy nandranirano ny lefony nanatona azy samy vinitra daholo. Adaboy amin'izao lalaovina aloha e, alohan'ny handefonana azy. Hoy ilay ray niteny tamin'ny voalohany ihany. Haingana lisany sao misy mahita eo e! Natahotra mafy, nihorohoro loatra razazavavy ka tsy sahy niantso vonjy akory sao ho voatroba-defona. Nirotoroto avy any tamin'izay ny iray tamin'izy efa-daka avy hatrany dia nibedy an-drazazavavy sy nanongana azy ho lavo tao anaty ahitra. Tamin'izay indrindra no nisy feon-javatra nirimorimo mafy nentin'ny rivotra, vaton'antsamitady nanidina toy ny sitiny no nitefoka teny amin'ny lohan'ny iray tamin'ireto jiolahy, raha iny andeha hitolona an'i Anja iny indrindra. Taitra ireto jiolahy nahita ny namany nihika tokana sy nitrosona tamin'ny tany. Tena misy mamely tsika izany leretsy a! Tandremo nareo! Sady indray nihodina izy telolahy sisa teo nijery izay niavian'ny vato kilonjy. Tsy nisy indray nitony valala akory taorian'izay dia nigoana teny an-tampon-kandrin'ity iray indray ny vato fanindroany ka nahapotraka sy nahafaty azy. Ialao leretsy fa ratsy ity a! Hoy ilay mpitarika azy nanao tari-dositra. Tena misy naman'i kala ratsy io any. Fa nifanesy tamin'izay kosa ny fandrivorivin'ny vato ka Tsy nisy namelana izy telolahy sisa teny an-dalam-pitsoahana raha tsy niampatra avokoa. Nitsangana avy teo amin'ny tany nahalavoana i Anja. Hendratrendratra ny tovovavy, kôdikôdy ihany koa. Sady nitazatazana sy niherikerika ombieny ombieny izy hizaha ilay mpanavotra azy saingy nangina dia nangina ilay toerana. Tsy nisy feon'olona, tsy nisy gadon-tongotra ihany koa. Ny feom-boronkely nampian'ny feon-jorery sisa re ny avy tany an'ala tany. Niala teo haingana izy, nanao izay nahazoany an'Ambodiriana ary niakatra nitodi-doha niverina tany an-tanàna. Toy ny tsy nandia tany ny tongony teny an-dalana, teny am-pihazakazahana teny izy vao nahatsapa ny saika nahafaty azy. Toa nisy nanenjika azy ihany avy tany aoriany tany ka vao mainka izy kavaly. Tsy andrany izay nahatongavana teny an-tokonam-baravaran'ilay tranokely nitoeran'izy telo mianaka. Novohainy ny varavarana. Nitombina nitorofoka teo ambony tsihy vitrana izy aloha naka aina sy nieritreritra tamin-dranomaso havozona, ny lohany mbola nisafotofoto. Aza hitako ka maninomanino ihany setra marina a! Hoy izy niteny irery. Hitombo indray ny fankahalan'ny olona ahy. Inona daholo re izao zava-mitranga sy loza mihatra amiko izao ry razako ô? Rehefa avy nanala ny lohany tamin'ny ranomaso i Anja ka nasavoamboana ny vinany sy ny adin-tsaina nahazo azy teo vao taitra tampoka nahatsiaro ny raharaha mbola tsy vitany tao an-trano, indrindra ny fanokonan-kanina tsy maintsy haterina any amin'izy mianaka mpiasa tany any an-tsaha. Nipapapapa indray izy nivoaka ny trano nandray ny angady andeha hiady mangahazo haingana hatokona sy haka ny raviny hototoana hanaovan-drafitoto hilaofam-bary ny atoandro sy ny alina. Ikaky Rakonka sy Leva kosa tamin'izay efa teny an-dalam-podiana. Nahatsiaro ho reradreraka Ingahibe tamin'io andro io. Tsy nahatana-angady izy fa nilaozany nandehandeha sy nakanaka aina fotsiny. I Leva no tena nanao ny raharaha rehetra. Efa tena antitra aho anakako. Hoy Ikaky somary nitolefidefika nihazona ny tehina nanampy azy hamindra. Efa tena vizana letsy dadabe an'lah ry Leva a! Hoy izy sady nihomehy nikitringatringa ery. Tsy maintsy vitantsika io asa tany io ry Ikaky a! Hoy Leva nametraka ny tanany teny an-tsorok'Ingahibe. Na tsy hahavita intsony aza ianao, izaho ihany no mamita ny sisa. Hitako nazoto sy naheno ny asa mihitsy raha ry Leva tato ato izay a! Tohizo leroa fa izany no nanan-karena a! Fa tsy hitan'i Dadabe ve io zanak'olona ao amintsika io? Tsy maintsy miasa mafy aho mba hampiadana azy. Tsy andron'ny fipetrapetraham-poana sy ny fitadiavan-tany malemy hanorenam-pangady intsony izao ry Dada a! Tsy maintsy misikim-ponitra. Marina izany leroa a! Tsara rehefa mahatsiaro ny adidy sy ny andraikitra tsy maintsy ho tontosaina toy izany. Soa mitady getran'lah ka tohizo e! Raha izany fomba fisainan'ialahy izany no mitohy a! Minoa maromaro ny lahy fa tsy maintsy hanan-karena any aoriana any. Ny asa no lova tsara indrindra leroa sady mampatanjaka ny tena ihany koa. Ary inona indray ary no nahataraiky an'i Anja androany e? Tokony ho nifanena tamintsika teny an-dalana teny izy farafaharatsiny. Ka ny vehivavy ve hitan'i se e? Indraindray varimbariana amin'ny fampirimana ny korontana ao an-trano ao dia adino ny fanokonan-tsakafoko. Na izany aza very kaka. Ary sao dia mba misy lalan-kafa alehan'izy iny kosa ary any ho any? Ee, aza alefa lavitra ny saina anako ô. Toa zazavavy mba mendrika ihany izy iny raha ny fahitako azy ka. Aa, sady andeha ho aiza koa moa izy hoy izay lahy e? Asa, iza no mahita? Varavarana nitanelanela fotsiny no vantanin'izy mianaka. Tsy nisy olona tao an-trano, na ny afo aza tsy nirehitra akory. Fa nankaiza ary Anja ry dadabe a? Jereo fa na ny afo aza mbola tsy voarihany akory. Inona fotsiny ara no nataony tato hatry ny maraina? Na ny vilany sy vilia aza mbola tsy voasasa. Aza misendoatra amin'izay izany lahy e! Nahatory maraina angamba ny an'lahy ka efa nivoaka omby tera-bao vao taitrako. Ary maka aiza koa ary izy e? Hoy indray Leva nanomboka nivindavinda. Dia mbola any am-piadiana mangahazo ihany sa lasa nasaka rano? Aa, aza taitaitra toy io hoa elah. Rehefa avy any amin'izay nalehany any izy ve tsy ho hitan'lahy eo ihany e? Eh, ka manafintohana kosa ny ataony ry dadabe a! Zao ve dia mety? Hum, hitako izao fa tena tia an'iny zanak'olona iny marina ny lahy ka! Sady nitokaka indray ingahibe naka toerana teo amorom-patana namelona afo. Fa nahoana no ilazan'i Ikaky an'izany e? Ka saro-piaro aminy ny lako. Ny tia ihany no saro-piaro anaka. Hitako tsy azoazon'ny lahy mihitsy ny an'lah raha vao tsy mahita azy. Sa tsy marina izany? Tsy namaly ny tenin-draibeny Leva fa somary nitanondrika kely noho ny henatra azy. Izany no manan'olon-tiana anako ô. Tsy maintsy miferinaina kely indraindray. Tsarovy fa ny tokony hambara aza ange hono iadian'ny mpivady e. Tsia ry dadabe a. Tena ataoko mahita ahy iny raha tonga eo. Ahita lehilahy marimarina izy. Tsy mba azoazoko mihitsy izao ataony izao. Aoka tsia an! Tsy miombona an'lah amin'izany kosa aho. Tsy fanao ity izany mikasi-tàna zanak'olona izany a. Tsarovy fa noho ny fitiavany an'lah ihany no nankanesany taty sy nitoerany teto amintsika. Aza adinoin'lah mihitsy izay an! Inona akory ry dadabe a! Ny tsy fahitany lalaka le toy ny zoky nanana ny bato no antony e! Izao izy dia efa tsy mahatombo tsiraka sahady. Ka raha araka izany fihevitr'elah azy izany ary ry Leva, dia izao ny fanapahan-kevitro an! Azoko alefa sy roahana anio dia anio ihany i Anja. Ein! Ka ahoana izany no ataontsika mianaka? Amin'izay elah afaka hiahy sy hiaina am-pilaminana sy amim-piadanana tsara satria lasa ilay mpanelingelina an'lah. Ka ahoana e? Raha vao tonga eo iny dia ataoko roaka alika. Ah, tsy mety kosa izany ry Kaky a. Tenenina fotsiny izy rehefa misy tsy mety na hadisoana ataony ka. Ka aiza ve izany ry Levakely o? Inona ihany no ataoko e? Eto izy tsy tian'i se sy tsy azoazon'i se. Nony ny alefako andeha indray toa tsy mahafoy azy akory zato izy fa toa vava fotsiny. Ka tsy izany ange ry dadabe fa. Hum, tsy misy adin-kevitra intsony izany letsy a. Hita porofo izao fa tena tia azy ialahy. Mandehana tsy ianao na jereo any am-piadiana mangahazo any ny olon-tian'lahy e. Ka ratsy ihany izy. Mety ho lasa latsaka koa ange izy e. Hatsaka amin'inona le ty a? Mbola eo akaikin'ny sinibe eo ange ny siny voatavo fatsakan-drano e. Ny angady sy ny alina no tsy eo. Ary mba mahadini-javatra koa ny anao izany ry Kaky a. Marina moa. Ka ny antitra antitra ihany ry Leva a. Mandehana mankany an-tanimboly fa any izy angamba. Lasa ary ary Kaky a. Sady nandeha nivoaka ny varavarana Leva no niadonadona ery. He, tandremo sao miadiady amin-janak'olona any lahy a! Hoy ny antsoantson'ingahibe nipoitra teny am-baravarana nanafatra an'i Leva efa lasa lavidavitra. Mbola teo am-pandaingosana ravi-mangahazo i Anja no tratran'i Leva. Nijaikojaiko fatratra ilay tovolahy nanatona azy. Nitsiky ery izy. Nisinda ho azy ilay fahasorenany tany an-trano raha vao nahita an'ilay olon-tiany seriny dia seriny ery maka ny anana. Niafinafina tao anaty tanimangahazo tao i Leva sady nanatona moramora an'ilay tovovavy ihany. Nihoraka mafy nampitahotra sady nanaitra an'i Anja izy nony mby teo ivohany. Taitra mafy, niantsambotra niantso vonjy i Anja. Tena noheveriny ho jiolahy indray ny tao an-damosiny. Niriotra fotsiny nanavatsava tao anaty tany mangahazo tao izy. Tsy niherika nijery akory izay nanaitra azy teo. Natsipiny ny aro kely nisy ny ravi-mangahazo teny aminy. Vonjeo! Vonjeo! Jiolahy mpamono olona! Hoy ny antsoantsony nirintona tany amin'izay tsy ny lohany fotsiny. Vonjeo e! Vonjeo fa olon-dratsy e! Vonjeo e! Tsipaky ny hehy Leva, nijaridina niteriko nitazana an'ilay olon-tiany nanao hitsin-dalana fotsiny. I Anja! Hoy izy niantsoantso avy eo, nahatsapa fa tena nentin-tahotra tokoa razazavavy. Miverena ianao e! I Anja, miverena hoa! Dia tena saro-tahotra koa lahy ianao izany e! Efa lasan-davitra i Anja vao niherika nandre ny feo an'i Leva niantso azy. Nijanona izy nony nahazo toky tsara fa tena i Leva marina no nanao sangisangy ratsy taminy teo. Sempotra mafy izy, ilay sarika mbamin'ny lelany, ny ambavafony nidobodoboka toy ny fidobodoboky ny fanoto roa mifarimbona mitoto varikotry, ny masony nifotirika mena ny tahotra sy horohoro. Lefa! Hoy ny feony mbola nisatrasatra. Fa maninona no dia nampitahorinao toy ireny? Noheveriko ho inona aza marina a? Hita ho tena lanaka sy torovana i Anja namonjy niverina nankeny amin'i Leva niandry azy teny afovoan-tanimboly. Atsatra mbamin'ny endriny. Fa toa tena raiki-tahotra mafy tokoa ianao teo ry Anja. Hoy Leva maotina nibanjina azy nony mby teo anoloany razazavavy. Sangisangy fanaontsika matetika ihany anefa ny fanaitra toy ireny hoy izy. Aa, aza manao sangy ratsy toy ireny intsony ianao ry Leva, marina e! Hoy razazavavy mbola nipararetra toa rano an-dravina ihany. Tena mahafaty tampoka ireny nataonao ahy ireny. Aoka ary e! Hoy ilay tovolahy nanambitamby. Tsy hanao toy ireny intsony aho. Andraso ampiako anao hakanana. Efa voady ve ny mangahazo? Efa retsy mitokana etsy amin'ny malaladalaka iretsy. Ampindroa mahandro angamba ireo ka. Marina tsy mbola mangorangorana ihany ny tenako ry Leva. Ah, oka mihitsy aloha hitombona hakaina ka. Azo ihany ny anana noho ny ela ny ela. Nataon'i Leva tao anaty harona lehibe iray efa somary rovi-body ny mangahazo. Tao anaty harona kely nataony fatratra dia nifatratra ny raviny atao ravitoto. Indreny izy roa nony kelikely nizotra miadana nihazo ny tanàna. I Leva nitondra ny harona nisy ny mangahazo sy ny lanjany angady, i Anja kosa nivimbina ny haron-kely feno anana. Fa naninona ianao naharitra ela androany e? Tsy izany hoa fa. Hoy ilay tovovavy niambatrambatra mafy, nikaroka tany an-tsain-tany izay havaly an'i Leva. Natory maraina dia efa atoandro vao taitra? Nanaingy tamin'ny lohany fotsiny i Anja. Tsapany ho toy ny fanavotana ho azy ny fanontanian'i Leva teo. Nanomboka hatramin'iny andro saika namonoan'olona tsy fantatra azy iny dia niova tanteraka i Anja. Nitebiteby, niahiahy lava izany izy teny amin'izay nalehany rehetra teny. Tena nandry andriran'antsy mihitsy ilay zanak'olona. Tsy sahy nilazalaza tamin'izy mianaka anefa izy noho ny tahony sao voateny mafy sy hahatezitra azy ireo. Notazoniny ho tsiambaratelony samirery ireny loza saika nihatra taminy ireny. Ary mba iza no olona nanavotra ahy tamin'iny andro iny? Hoy ny eritreritra niserana matetika tao an-tsainy. I Setra va re sa olon-kafa e? Tsy nipoitra akory ilay olona nanavotra ahy. Mba hafahafa. Izaho anefa saika hisaotra azy noho ny nataony tamiko. Andro vitsivitsy taorian'izay, Nalaza sy ireo ombenombeny fa nikasa hanao hasoavan-jaza ny havan'andriana. Nanomboka ny fitetezam-bohitra ny hiram-panjakana. Ny mpanjaka koa mba nandeha tamin'izay toerana tsy dia lavitra loatra, nikabary sy nampandre ny ambanilanitra. Vetivety foana dia ren-tany ren-danitra ny vaovao avy tany an-drova. Namory ny vahoaka tao an-tanànan'Ambohimarina sy ny vohitra kely manodidina rehetra ny loholona sy ny vadintany, niaraka tamin'ny andriambaventy sy ny irak'andriana nanambara ampahabemaso ny kabary sy ny hafatry ny mpanjakà tamin'ny ambaniandro. Izao no tenin'Andriamanjaka tompokolahy sy tompokovavy. Hoy ingahy Rainibe vadintany tamin'ny vahoaka vory maro nihaino azy tamin'io andro io. Amboary ny lalana hoy ny andriana. Ataovy madio tsara. Sorohy ny bozaka ary vonoy ny voalavo. Ataovy tsara sava. Ataovy izay ialany azy na dia ho roa aman-telo isam-polo aza. Izay ny tenin'andriana tompokolahy, izany ny fanirian'ny mpanjaka tompokovavy. Ka ampitaina aminareo ambany lanitra mba hahamasina azy, hahatsatsa azy sy fanaterany amin'ny ambany andro. Koa hanome toky azy ho entin'ireo irak'andriana ireo isika mianakavy amin'izao fitetezam-bohitra izao, raha hanao ny fomban-drazana fa amboarintsika ny lalana, ataontsika madio sy malalaka ary aringantsika avokoa ny voalavo. Sady izay ny ambany andro! Hoy ny firedon'ny vahoaka rehetra vory teo an-kianjan'Ambohimarina teo afovoan-tanàna. Nisaotra ny mpanotrona sy ny vahoaka ny mpitondra ny hafatra nony avy eo ary nirava ny olona. Zay ara fa tonga ny efa nahetrika ry Anja. Hoy Leva tamin'i Anja olon-tiany teny an-dalam-podiana. Atao tsy ho ela izany ny fampinomam-be. Manahy mafy ny hahatafidiranao amin'izany aho rahavako. Na matahotra mafy sy toy ny mihorohoro aza ary Leva amin'ny teny nataon'ny vadintany sy ny loholona teo dia anefa ny adidiko aho raha anisan'ny andatsahan'ny vahoaka vato fa Mpamosavy. Ho porofoiko amin'ny olon-drehetra fa tsy mpamorika aho. Tsy mpamosavy aho. Eny rahavako. Fantatro fa sedra mafy dia mafy izany raha sanatria ka ho isan'ny voaendrikendrika ianao ka tsy maintsy ampinono mpangiana. Mbola eto ary Anja. Mbola eo koa kiaky. Tsy mbola miova izay mianaka fa vonona ny homba anao sy hanampy koa. Aza manahy ianao fa tsy hanary anao n'oviana n'oviana izahay. Hery lehibe ho ahy izany teninao izany ry Leva malalako. Tsy hitsoaka tangena aho. Vonona hisedra izany ny tenako. Na hiala hatramin'ny aiko aza. Manàna fanantenana sombinaiko fa raha mbola misy koa ny famarinana tsy maintsy hadio eo amin'ny fiaraha-monina ianao a! Ka hiverina ho tovovavy mendrika eo imason'ny besinimaro. Ho menatra fotsiny ireo izay nanenjika anao amin'izay fotoana izay. Natao teo an-kianja nony afaka hateloana taorian'izay ny velirano sy ny tsitsika tamin'ny ondrikely kamboty. Vory teo an-kianja daholo indray ny olona. Novonoina ilay zanak'ondry maty ireny ka nampifamiterina ny lohany sy ny hofany. Noesorina avy tao anaty kibony ny tsinainy aman-drorohany ary nasavoritaka hisavorovoro. Nanatona teo afovoan-kianja tamin'izay ny loholona tao an-tanàna. Nitsangana teo akaikin'ilay fatin'ondry kely izy ary nanozona tamin'ny teny hentitra ho ren'ny vahoaka vory rehetra teo. N'iza n'iza manao volo ala, manao halako bika tsy tiako tarehy, manao lolompo sy mitahiry fialonana, ka saingy miady ndranom-bary, miady ranon-ketsa, miady vola, miady harena, saingy mahita ny sasany manan-trano be soa, tsara vady, be andevo, miadana, dia modia tahaka ity ondry kely kamboty ity. Hoy ny horakoraka sy ny antsoantson'ny vahoaka. Teo koa izy telo mianaka tamin'io fotoana io. Nanandrify azy ireo ny ray aman-drenin'i Anja sy ny fianakavian'ny tompokovavy Sahondra. Hitan'izy telo mianaka tsara ny fihetsiny fa nianjonanjona fatratra sy nanao jery sompirana ery ry zareo, indrindra fa Ramatoa Rabozy renin'i Anja. Raha vao nitopy tsy naha teny aminy ny mason'i Leva dia nihodina nangarika mafy ery ny anao vavy. Saika tsy nahajery olona i Anja tamin'iny andro iny. Soa fa nisy an'i Kiaky sy Leva teo akaikiny. Alahelo sy fo zaka no nentin'izy telo mianaka nody tany an-trano. Fantatr'i Anja tamin'izay fa vao mainka nitombo ny fankahalan'ny fianakaviany azy. Vao mainka anefa nampitombo ny hambom-pom-behivavy tao anatiny ny fahitana izany fihetsiky ny olona izany. Toa nanjary nanome hery azy ny teny feno ozona nataon'ny loholona teo. Olo-marina aho, hoy izy an'eritreritra sady nijohy mora nanorika ny tavany ny ranomasony. Raha nanendrikendrika ahy amin'izay tsy nataoko akory ny fianakaviako sy ny mpiara-monina dia enga anie Andriamanitra Andriananahary hanao toy io ondry kely kamboty io, ho toy izany koa ireo mpankahala sy mitady hanala tsy an-drariny ny aiko. Fa manino ianao ry Anja? Hoy Leva namafa ny tavan'ilay olon-tiany feno ranomaso. Mangina izany havako izany. Sady nanambitamby ery ilay tovolahy no nanganohano mbamin'ny masony. Katroka izay hampinomana ahy hanambarako an'izao tontolo izao fa olo-marina aho ry Leva. Mafy loatra ny fijaliana sy ny fahoriana asain'ny fiaraha-monina lanjaiko. Eny anako. Hoy Ikaky Rakonka naka mora. Marina ny anao. Fantatro fa olo-marina ianao e. Tena mampiotonontona sy manafintohanana ny fijeran'ny olona antsika telo mianaka aza. Feno fanarabiana sy feno famingafiganana ny fijeriny na ny fihetsiny. Ny potsa-molotra manginy fotsiny. Ah, honenanao aho anaka. Izao fotsiny atao an-tsaina e. Andriamanitra tsy andrin'ny hafa sombinaiko an. Androntsika mavomavo eny ihany. Ah, misaotra ry dadabe a. Tena ray aman-dreny tokoa ianao. Sady nanatona nanankina ny lohany tena jorokingabe tao anaty ranomaso be ny goiky i Anja. Nareo mianaka sisa no amiavana mba hianteherako ry kiaky ô. Aza arianareo re ty olo-mahantra e. Eny anako, aoka izay e. Aoka izay izany zanako izany. Sady niondrika nikapokapoka mora ny soritra zazavavy nanono ny ranomason'ilay zanak'olona i Kiaky Rakonka. Vao mainka nampitombo ny alahelon'i Anja ny tenin'ny lehilahy antitra ka nigogogogo nigagam-bahoaka tao anaty olona tao izy. I Leva tamin'izay tsy nahateny tsy nahavolana, nangahiahy sy maimaina fotsiny izy tsy nahita izay tokony hataony. Sina sy fenofeno alahelo ny tenany manontolo nahita ny ranomason'ilay malalany. Nitombo kosa tamin'izay ny takoritsika nifanaovan'ireo olona, niampy ny ala-jery teny amin'ilay zazavavy. Nihomehy sy nitokelaka fotsiny sady nanao jery vilana Ramatoa Rabozy. Mirana ery ny endriny satria hitany fa fantatr'i Anja zanany vavy tsara fa noho ny fijeriny sy ny endriny marikivy nampiany anjona sy avonavona no nampalahelo ka nampihapokapoka an-janany. Andao tsika hody fa efa manomboka miala ny olona. Hoy Leva nangata-maso teny amin'izy mianaka. Andao tokoa tsika anako. Hoy Kiaky Rakonka nandray ny tanan'i Anja ary nitondra azy nanalavitra ny olona mbola tomefy teo an-kianja. Nanaraka moramora nanjonitra i Leva. Hita teny amin'ny fijeriny ny fankahalana ny olona mbola nanara-maso azy telo mianaka. Nivandravandràna ireny ka maro no mody nihodina. Izao vao tena tsapako fa masiaka sy be tsara velatsihy ny ankabeazan'ny olona ry Kiaky a. Hoy ilay tovolahy avy eo tamin'izy mianaka. Efa hatramin'izay naha-tany ny tany no nisy an'izany anako. Hoy Kiaky namaly tsy rototra. Izany ny fiainana rankizy a. Na izany aza anefa, tsy fanao ny mitratrevatreva na mila ady aman'olona e. Kanefa efa tena mila tsy ho zaka intsony kosa ange ny ataon'ny sasany ry Kiaky e. Dia hiandry fotsiny amin'izao izany e. Ka angaha kosa moa dia izany ve tsy ry Leva a? Tsy izany fa entina mora ny fiainana, entina am-pahatoniana tanteraka. Tsy maintsy mandanjalanja tsara amin'izay atao vao manapa-kevitra sao hanenenana e. Miankina amin'ny fotoana ny zava-drehetra rankizy a. Izao an, tsarovy ilay tenin-drazana hoe izay manam-panahy tratram-parany, ary ny fanahy mandinika sy mandanjalanja no olona. Koa tandremo tsara ny atao rehetra fa ny tendrom-po tsy mba namana an. Hitako mihitsy mantsy fa na i Anja na ialahy Leva dia mbola tanora fanahy loatra ka indraindray entin'ny fo misendoatra fotsiny ka tsy misaintsaina akory izay mety ho vokatr'izany any aoriana any. Ka mba mampalahelo kosa ange ry dadabe ny ataon'ny olona e. Hoy Anja tsy naharitra tamin'ny feo kendakenda. Ireny fihetsiky ny ray aman-dreniko ireny ve dia mba rariny hoy ianao? Tsy mety tokoa anaka. Nefa azontsika atao ahoana moa ry zareo e? Volamena latsaka am-bovoka ianao sombinaiko ka any andro any volana, any taona, tsy maintsy mbola hamiratra. Lozan'izay manenjika sy mitady hanao ratsy anao foana e. Misaotra indrindra ry Kiaky ô. Fa aoka izany rehetra izany ho any rankizy a! Manorisory ny saina maneritreritra fotsiny ny manao an'izany am-po. Aoka ataontsika toy ny tsy nisy akory izay hitan'ny masontsika teo e! Izany rankizy a! Aoka fa hamono akoho tsika rehefa tonga any an-trano any avy eo e! Sa ahoana hozy nareo e? Tena hevitra mety izay ry dadabe a! Sady mba mety hampatanjaka tsara ny anja koa. Ilay mpitoraka antsamitady. Nosoratan'i Heraldo Claude.